Salama aby atsika. Amin'izao voina mahazo antsika mpiray tanindrazana izay avy atsimo mianjadiany tsy fanjarian-tsakafo tsy fampiana rano izao dia miombom-po tanteraka aminareo ary mirary soa fa mbola hisy foana ny mangirana ho hitantsika any. Amin'izao fotoana izao moa dia misy fanampiana kely izay voatsirambin'ny tananay avy aty Sina ho atolotra anay ho anareo any ka raiso. Raiso fa tena kely ilay izy fa tsy ho irery ianareo fa miaraka aminareo foana zay na dia aty Dilambato aty aza. Mankasitraka. Manoloana ny mosary izay misy any amin'ny faritra atsimo, izahay Malagasy mpiray tanindrazana dia mankahery anareo hatrany. Miombom-po ary miombona alahelo tanteraka aminareo. Aza kivy, mahereza hatrany. Salama iaby ry fanagnanjay ry fanagnanjeny. Toy misy raha voliliko anareo tanjinesy areo ry aba tanjinesy areo ry eny. Ty vahaolagny mahomby amy ty hakere toy, atolory areo Andrianagnahare ty arofo areo fa mila anareo ty Andrianagnahare. Izay mba hafatsy boka amy ty ana'areo toy. Zahay Malagasy mpiray tanindrazana rehetra dia mitondra fampaherezana ho an'ny traboina any atsimo dia mahereza hatrany dia mirary soa dia mivavaha foana fa mbola betsaka ny irak'Andriamanitra izay andeha hanampy anareo. Akory aby e! Izahay Malagasy aty Chine dia miray fo mandrakariva ny mpiray tanindrazana any Madagascar ary mitodika manokana anareo izay tratry ny traboina amin'iny faritra atsimo iny. Mankahery sy mirary soa anareo izahay tompoko. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra. Eto za dia manome fankaherezana feno ho an'ireo havana sy mpiray tanindrazana izay niharan'ny tsy fanjariana ara-tsakafo any amin'ny faritra atsimo. Dia mirary soa ihany koa. Misaotra tompoko. Miarahaba tompoko. Amin'izao voina miantra amin'ny Malagasy mpiray tanindrazana amintsika havantsika any atsimo izao dia ny tsy fanjarian-tsakafo dia tsy hainay ny tsy hiteny Hiombom-po, hiombon-tsaina, ankahery indrindra indrindra mitondra am-bavaka ho an'izy ireo. Misaotra tompoko. Izahay mpiray tanindrazana aty Chine dia miray fo amin'ireo Malagasy rehetra izay any atsimo. Mahereza aza kivy, matokia ary miantsoa an'ilay Andriananahary fa Izy irery ihany no afaka manampy amin'ny fomba mahagaga. Eto ny tenako dia mankahery antsika havana aman-tsakaiza izay any atsimo, izay iharan'ny kere amin'izao fotoana izao. Aza adino fa izahay dia mitondra am-bavaka anareo, koa mahereza, mahereza hatrany hatrany. Mankahery anareo ray aman-dreny, zoky, zandry rehetra any atsimo amin'izao voina mahazo anareo izao. Izahay gasy havanareo dia miray fo sy miombona aminareo hatrany. Mankahery anareo. Fanampin'ny tenin'ny zoky teo aloha dia mbola mamerina fankaherezana hatrany ho anareo fianakaviana, ray aman-dreny, zoky, zandry ary izay any atsimo tratran'ny traboina. Mahereza ary matanjaha fa Andriamanitra mamaly vavaka. Coucou manokana ho an'ny Androy. Noho izao tranga miandry amintsika izao dia eto ny tenako maneho teny fankaherezana ho antsika tsirairay avy avy any Androy. Tsy mora ilay izy fa isika no miaraka mitondra am-bavaka ny amin'izay olana mahazo ny Androy izay. Koa dia mirary soa antsika be dia be ary aoka isika samy hahery ny amin'izany olana mahazo ny firenentsika izany dia ny vahoaka ny amin'ny mahazo ny vahoakan'i Androy izany. Mankasitraka.